Mipetraka tsara. Manahoana daholo, inona ny vaovao? Kaiza kaiza daholo, eto Antana Waterfront tsika androany dia hanao micro trottoir, ndao hiaraka aminay ary. Salut daholo a. Isan'ny tianareo mombana baleine sa mombana mozika? Mozika. Mozika. Ok ary, omenay iray minitra nareo a, mijery manonona artiste iray avy participer an'le festival ana mozika. Olona iray, olona iray, iray fotsiny, iray fotsiny. Miramiraty. Joan. Hirahira Joan ianareo mahafantatra. Za mantsy tsy dia mahay. Manomboka androany aky velana vaovao ny aty. Vita tsotra ny fitia ampiarahantsika aro mandramaty ilay voady ny fanaovantsika. Stéphanie. Ay, ny muzika mitady. Tsy afaka. Tsy afaka. Tsy afaka. Tsy afaka. Tsy ianareo nandray anjara. Bonjour. Ça va? Bah, donc du coup, est-ce que tu connais qui sont les artistes qui vont participer au festival de la musique? Festival de la musique, c'est Stéphanie, Mira et Joan. Merci.